Anisan'ny manana anjara asa lehibe eo amin'ny toekarenan'ny firenena iray ny fananan'ny volamena. Maromaro ihany ny firenena no manana tahiry amin'ny taonina. Eo amin'ny 65 milion de dolara eo ny vidin'ny volamena iray taonina amin'izao, izany hoe eo amin'ny 29 miliara ariary mahery eo raha atao volagasy. Reto ary ny firenena folo izay manana tahirim-bolamena betsaka indrindra maneran-tany. Laharana fahafolo, Pays-Bas. Misy volamena 612,5 tonnes ry zareo ao. Ny DNB, banky fohibean'zareo, ary ny membre-n'ny Eurosystema no mitantana an'ireo volamena ireo. Manampy ihany koa amin'ny fitazomana lanjan'ny euro izany. Laharana fahasivy, Inde. Manana 785,35 tonnes amin'ny volamena ny ao Inde. Ny Reserve Bank of India no mitantana an'izany, ary ankoatran'ny antony ara-toekarena dia misy antony ara-kulturaly ihany koa ny fananan'zareo volamena betsaka. Ny laharana fahavalo, Japon. Misy tahirina volamena 846 tonnes ao Japon amin'izao, ary mitazona ny lanjan'ny volan'ny japonais na ny yen no tahiry anananzareo io. Ny manarak'izay dia ny eo amin'ny laharana fahafito, Suisse. Misy 1040 tonnes ny volamena ao Suisse ao. Mitazona ny sandam-bola Suisse izy io na ny franc Suisse. Laharana fahaenina, Chine. 2113 tonnes ny tahirin'ny volamena ao Chine, ary mbola miezaka manangona foana ry zareo mampitombo ny rezervan'zareo. Chine no anisan'ny mpividy volamena betsaka indrindra eran-tany, ary anisan'ny tanjony ny hatratra ny rezervan'ny volamena misy ao Etats-Unis sy ampiena ny lanjan'ny dolara. Ny laharana fahadimy, Russie. Ahitana tahiry 2330 tonnes ny volamena ao Russie. Miparitaka amina toerana telo ao Russie ireo volamena ireo. Ny roa ampatelo no dia hita ao Moscou, ary ny ambiny kosa dia mizara amina faritra anankiroa hafa. Niezaka foana ny tao Russie nampiakatra ny tahiry ny volamenany mba tsy hankinandoha amin'ny dolara amerikana intsony. Eo amin'ny laharana fahaefatra kosa no ahitana ny France. Misy rezervana volamena 2437 tonnes ao La France amin'izao. Nangonina nanomboka tamin'ny Révolution Française izany, ary mazava ho azy anisan'ny mitazona ny lanjan'ny euro koa izany. Ny fananan'zareo an'io reserve io ihany koa dia miantoka ny sécurité financière ao France. Eo amin'ny laharana fahatelo tsika izao dia ahitana ny Italia. Manana volamena 2452 tonnes ny italiana. Taorianan'ny ady lehibe faharoa dia lasa mpanondrana vokatra matanjaka Italia, ary izany nahazoany vola betsaka nahafahany nanao investissement tamin'ny volamena ho atao reserve mba hahafahany miaro ny toekarenany sy anohanana ny politika ny fitantanam-bola ao amin'izareo. Eo amin'ny laharana faharoa kosa no ahitana ny Allemagne. 3355 tonnes ny volamena ao Allemagne, firenena faharoa lehibe indrindra amin'ny tahirin'ny volamena. Nanomboka nanangona volamena ry zareo ireo tamin'ny taona 1951, ary ny Bundesbank, banky fohibe ao Allemagne, no mitantana an'izany volamena izany. Anisan'ny mandray anjara lehibe amin'ny fitazomana ny sandany euro koa ny fananany an'io. Manarak'izay ny hita eo amin'ny laharana voalohany dia tsy iza fa i Etats-Unis. Misy rezerva 8133 tonnes ny volamena ao Etats-Unis amin'izao fotoana izao. Ny fananany an'izany dia manandanja lehibe eo amin'ny toekarenan'ny zareo sy fitazomana ny dolara ho sandam-bola afaka ampiasaina maneran-tany, indrindraindrindra amin'ny resaka varotra iraisam-pirenena. Mampiseho ihany koa fa matanjaka ry zareo amin'ny fananan'ny volamena be dehibe io. Ary mba misy mahay ve hoe laharana fahafiry Madagasikara?
Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.